Natomboka tamin'ny alalan'ny soronamasina tao amin'ny ekara Sahambavy ao amin'ny distrikan'ny Fandrandava tamin'ny alahady 13 janoary 2020 sy 20 teo ity ny fahatelo amby roapolo taonan'ny radio Tsiry nitarika ny soronamasina i Mompera Rakotson Jean-Pierre talen'ny onjapeo niaraka tamin'ny Mompera Leon mpiandraikitra ny fiadidiana ao Sahambavy. Ny kristianina dia Israely vaovao miombona misiobi an'Andriamanitra natao hisiaino ny tenin'Andriamanitra ihany koa hoy Mompera talen'ny radio Tsiry nandritra ny toriteny antompisinyity radio ity ny fampielezam-pinoana ny fampandrosoana ny maha olona ara-kolotsaina ara-toekarena sy amin'ny lafin-javatra maro samihafa ny fialamboly fa indrindra indrindra ny fiarovana ny tontolo iainana simba tanteraka ankehitriny. Fandrian'ny olona mamelona ny radio Tsiry dia ny hihatsaran'ny faripiainan'ny olona rehetra mihaino azy ahatatahaka ny masina malitsika hihaino ny tenin'Andriamanitra ary hitadidy azy ao ampontsika ao dia rehefa voatahirisika ho mpontsika dia iny tenin'Andriamanitra iny iveko ny asa tansika ino hitondrantsika amin'ny lalana tonizoritsika. Ny radio natao nanampy antsika mba ho teny hoe hanana fiainana metrika mahazanak'Andriamanitra antsika isika, indrindra ty hoe radio kristiana, radio katolika. Antsika amin'izao fotoagna zao aloha ty sambaratimo vao atao hoe mananany votsika aloha bebe any fa misy toerana sasasasa ny anandrefandrefany ny ansimosimo any tsika mitarina zao vao tsamba misy olo magnesa satria safy mba misy orana dia raha mitombotombo zany zay dezao fanaaindetokotonga reto afaka fonotao masamba vatasiko hoe ina tohoaniny ina tataony aia mihitana rano sotroana aia misy satria reky vavarano hitatsika iny mety anjary fasika lalalala mety ombany saretiny efa rano iny rehe mitombo zao ka ny antompisiany radio dia zay hoe hanampy atsika mba tena hoe hivoa zary ny fanorianay dia zay hoe ny mpianakavy misy atofantrano hanana fiainana mendrika ary mahazanak'Andriamanitra ho rerehin'Andriamanitra tsika mianakavy. Ny masindahy irene olomasina tamin'ny taonjato faharoagna izy io tamin'ny frantsa tamin'ny lion ny irene dia nilaza hoe ny voninahitr'Andriamanitra dia ny olombelona mitsanga zay hoe midika te midiaso somary manahira amin'ny français de hoe la gloire de dieu c'est l'homme vivant fa rehefa tena velona atsika zany rehefa tena mijoro atsika zany rehefa manana magnizy atsika atsika zay ho voninahitr'Andriamanitra. Malahelo Andriamanitra raha isika misipozipozy hoe resiretry zanakrety zao vao ny aparany malahelo Andriamanitra raha sagnatia atsika sy mihinakanina fa mahatomosary malahelo Andriamanitra raha ohatra ka tsika mifamona ina ro ampalahelo anazy satria atsika ny nomeny zay ilaintsika nomeny zay tokony ivelomantsika nomeny zay tokony hasambatra atsika fa izao atsika ry mamonibanyireo atsika ry mandravanyireo atsika olombelo zany lafinraika matiny nataotsika ihany ka hiezaka atsika zany mba hanome voninahitra an'Andriamanitra amin'ny lalanzay la gloire de dieu c'est l'homme vivant ka mahafarinay ny ara-misaotra an'Andriamanitra atsika de avy eo koa mandrakariva hira fisaorana hoe isaora amin'ny lalandava minao totoana satria maro ny zava-nitranga maro raha nanahirana tamatin'izay nefa notahian'Andriamanitra mandrakariva nampiny mandrakariva ka hoderaintsika isaorantsika Andriamanitra isaora amin'ny lalandava ianao mitoko mitandra misamitiavatra miza ny mari jefy 500 MHz no ahino anazy tamin'ny taona 1975 serivo fony monseigneur randrembololona filibert no nikasana handroenana ity onjapeo ity araka ny notakian'ny fampielezam-pinoana
nambaran'ny Konsily Vatikana faharoa tamin'ny 24 desambra 7/17 serivo no nanaovana ny andrana voalohany teo ambozontany ka ora vitsy no nandehanany tamin'ny 2 ora tolakandro hatramin'ny 5 ora. Radio Bemray ihany koa no niantsoana azy tamin'izany. Ny atokely ny radio ka rehefa vita ny trano teny Ambatomena izay misy ny CDS ankehitriny dia notokanana tamin'ny 13 Janoary 8/17 ary mifindra eny Ambalapaiso tamin'ny 5/17 mandraka ankehitriny. Ny 20 Mars 5/17 nitokanana ny trano satria tsy zarizary ny trano teo aloha. Ny ovaova ny anarana ny antsoana ity onjapeo ity hatramin'ny taona 8/17. Ny taona 8/17 io hatramin'ny taona 4/17 dia radio fi, izany hoe radio ny diosezy ny Fianarantsoa no ny antsoana azy. Hatramin'ny taona 5/17 ary radio tsiry mandrakandroany no iantsoana azy. Ny teny hoe tsiry dia mifono hevitra vitsivitsy. Arabaky teny moa dia midika hoe tsimoka io teny io, mitondra aim-panahy fa ankoatr'izay dia tsy tahaka ny hazo na zava-maniry mitsimoka fotsiny fa ho tsirim-panantenana ho an'ny olona manoloana zava-misy iainana ankehitriny ka izy no ho vavahadin'ny fanantenan'ny olona. I Mompera Joseph Ignas no tale voalohany notombiasiny Mompera Rakotson Jean-Pierre na i Mompera Ramala. Rakotra azy avokoa ireo distrika fito ato anatin'ny faritra Matsiatra ambony ankoatra ny toerana hafa ivelan'ny diosezy tahaka ny any Kely Lalina any Manakara ary ny tapany atsimon'ny faritra Morony Mania. Mivoatra hatrany ihany koa moa ny teknolojia ankehitriny ka afaka manjoa ity onjapeo ity amin'ny alalan'ny Facebook Radio Tsiry Fianara ny olona eto Madagasikara hatrany Dilambato. Ny nisantarana io fanatsarana io ihany koa ny fampiainana ny olona ny fiainam-bavaka sy ny fandaharana misy eo aminy toy ny lamesa nandritry ny fiiboana noho ny valanaretina coronavirus ity. Amin'ireo fandaharana maro arosin'ny mpiaino azy dia mikendry izany ho latsapaka ao amin'ny fiainan'ny olona fa tsy mijanona ho resaka ambony latabatra fotsiny ny onjapeo. Teny filamatra manaitana azy moa ny hoe radio tsiry mifagneva mihetahetanao korana sy hetsika ara-kolotsaina nampiainana mivantana ary hanovana ny toetsain'ny olona no namaranana ny fankalazana tao sambavy io rehefa vita ny sorona masina.